Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Reny mahery fo. Tantara nosoratan'i Ventsy Niarilala. Mpilalao ny tantara. Louise Ravelosoa. Sylvia Randrianatoandro. Soa Faniry. Niaraka tamin'i. Sinezy Faly. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Reny mahery fo. Tantara notontosain'i Maningotra. Anio no andro voalohany. Ah, dadabe a! Dia ahoana ny fandehany ra-dadabe a? Zao letsy ity ry zandry a! Ie! Mitanin'andro kely letsy fa mangatsiaka e! Ok, ary avy aiza aloha ialahy zany e? Avy nangaro paosy kely teny Analakely teny ny bandy e! Nahazo telefaonina milay be tsika Rabainina be a! Fa sao dia mahita olona hividy an'itony tokoa aloha ra-dadabe ity a! Elah ve ity mitapy sa lasa adala? Aiza no ahitako olona hividy an'izay halatra elah any? Masoko aza letsy efa zara raha mahita ka ahita mpividy halatra aona lty a! Aa! Sady mba miovà amizay hoa alisany fa tsy ty fangalarana sy fanendahan'olona ity foana no atao atom-pivelomana eto. Tssy! Inona indray ary izany ataon-dRadadabe izany? Tsy nareo ihany ve no efa nanao an'izany asa izany taminareo mbola matanjaka e? O lty a! Hafa ange letsy ny taloha e! Zavatra efa hita fa tsy mety kosa ve lesy dia mbola ataon'lah ihany? Hum! Aza be sermon eo rangahy ianao fa ss hita mihitsy nareo efa antitra dia miteniteny foana. Ohatray! F'iza no lazain'lah fa antitra? Lity nga mitapy? Hita f'efa antitra be nareo rangahy ss. Eto aty ny sipan'lah anaovako azy ahitan'lah an'izany hoe antitrantitra izany dadaben'lah. Hum! Ty koa rangahy tena jilambo antitra ss. Aa! Avelako eo nareo fa ss. Efa azo amoron-tevana io mbola tsy mahay miaina ihany. Le zana-baratra ity. Iza no lazain'lah fa azo amoron-tevana ka. Aa avelako ianao ra-dadabe fa tsy hifamaly aminao eto aho ka. Lasa koa lah ampahany fa tsisy ilana an'lah mihitsy e. Oay, aty aloha tonga dia sotroy ity sirop mendry maseranao ity ry dadabe a! Mila misotro an'ity ianao raha te ho sitrana. Ka za ange heveriko ka tsy zatra nihinana an'izany fanafody izany hatramin'izay niainako e! Ka sao aho dia terenao fotsiny hisotro ny tsy sotroko eto ko no. Oh dadabe a, fa te ho salama ve ianao sa tsy te ho salama e? Tsy te ho afaka amin'io mikohaka be io? Ao, sotroy ity raha te ho sitrana ianao. Ao ary e! Ah, hay, ary tena mamy be tokoa izany sirop izany ko no. Hay ve ohatr'izany ny tsiron'ireny? Ah, ampio ihany aloha ilay izy teo ry ve fa ohatran'ny tena tiako be ko no alefaso. Dadabe koa ve dia adala e? Ko raha tsy rano fisotro izy ity na jus ka ho afaka atao an'izany. Misy fatrany io fa tsy azo atao an'izany. Raha atoandro indray ianao vao afaka misotro an'io. Ka mamy be le izy tsinona ko. Hum, tena sambany aho vao nihinana fanafody matsiro be ohatr'izany hatramin'izay niainako mbô marina e. Aleo ihany marary ohatr'izany daholo ny tsirona fanafody ry kalakely ty a! Eh, aza dia miteniteny foana re ry dadabe a! Tss, raha atoandro indray ianao misotro amin'io. Zay, fa ilozako vetivety aloha dadabe a! Andeha hijery zavatra kely any ivelany any aho mantsy. Hay, ka mandehana ary e! Koa raha tsy mitapy ako, tsy mandry an'izany raha atoandro izany aho fa tonga dia sotroiko izao dia izao daholo ity sirop iray tavoahangy kely ity. Ie! Mamy ery izany. Ie! Rahampitso indray aho miverina maka ny andro maserako no. Oay marina fa tena ohatran'ny mifanina zany. Mihodina daholo jeren'ny masoko rehetra. Ah, tena, ah, tena, tena vanona eh. Hum, misy zavatra tsy milamina kosa any anatiko any izany tsy lety etsy. Ah, tena, tena tsy mahazo aina mihitsy ah. Vonjeo, vonjeo. Oay! Dadabe! Dadabe oa! Dadabe! Fa naninona tato re ianao ry dadabe e? An! Toa tsy mihetsika intsony ity. Sanatria ka maty ve? Aa! Tsia kosa ka! Dadabe! Aa kosa dadabe a! Inona no nahazo anao irery tato e? Tsy nandry ny fiherenako akory ve ianao dia lasa sahady? Aa! Ary maninona eto an-tanan'i dadabe koa ity tavoahangina sirop ity? Izay vao azoko! Nosotroin'i dadabe tato daholo izany ilay sirop rehetra tato anatin'ity tavoahangy ity. Izay no nahafaty azy ohatran'io. Ah! Ry dadabe koa rangahy dia tsy azony tenenina mihitsy ah. Izao maty sahady, matin'ny hatendana. Viva 98.8. Oay le aza! Tena nandrary mampitangorongorona ny Bakary tato e! Hein! Misy miady mivady indray ve ato izany sa inona no tena mitranga e? Hein! Tena hita mihitsy hoe tsy manana télé hijerena film ny olona ety ka! Hein! Zara aza misy ady mivantana tsy andoavam-bola ohatr'izao jerena. Setra, hay ve ianao efa ato e? Eh, Vero marina. Eh, efa ato aho ka. Izao mihitsy aho vao tonga e. Fa ahoana ry Vero a? Inona koa ireto mampitangorongorona iman'ny iray tanàna eto aminareo ohatr'izao ireto e? An? Misy combat indray nga sa inona ny ato ka? Henjana be ity ry Setra a. Fa ahoana e? Vita matavy dadabe. Glizy e! Tsy azoko. Fa vita matavy sy gris ahoana ry kala a! Hazavao tsara aloha fa tena very ny bandy kelin'Ambohimadizina a! Tsy mazava. Le ty zany koa ve dia tsy hain-tony e! Fa ahoana e? Maty! Maty dadabe anay. Kôzy ve? Fa naninona izy ry very no maty a? Nga moa narary izy iny ka a? Hum, ka nikohakohaka kely izay hoa izy dia nentiko tany amin'ny masera e! Hum. Dia nahazo sirop iray tavoahangy kely izay izy. Ny fisotroana an'ilay izy moa misy fatrany. Dada be nefa vao naheno ny tsiron'ilay sirop dia niteny tamiko hoe fa angaha tsy afaka ampiana ilay izy fa tsara be. Dia ahoana? Nampianao tokoa ve izany ilay izy? Aa, za koa ve dia adala aminao e. Izay torolalana nomen'ny dokotera ihany no nataoko. Ka tsy azoko ange hoe inona moa izany no idiran'ilay sirop amin'ny fahafatesan'i dadabe anareo e? Henoy tsara ary fa izao no nitranga e. Niverina avy nijery zavatra taty ivelany taty aho. Dia gaga be fa i dadabe efa midaboka amin'ny tany efa maty no novantaniko tao an-trano. Dia hitako teny an-tanan'i dadabe ilay tavoahangina sirop. Efa tsisy n'inon'inona intsony tao anatin'ilay tavoahangy. Teo no nahafantarako fa nosotroin'i dadabe daholo ilay sirop rehetrarehetra ka izay no nahafaty azy. Aiza! Otry, fa angaha koa moa mahafaty ireny sirop ireny raha hoe diso dose ka a? Humm, tsy haiko aloha fa eritreritra fotsiny ny ahy iny e! Tena vaka mihitsy io ny saiko ry Setra a! Za tena tsy manam-bola mihitsy nefa mbola be dia be ny ilana vola amin'ny fikarakarana an'i dadabe. Hay ve izany ny olanao e! Ao fa za niandraikitra an'izany. Za nge mba manam-bola ihany na dia bandy ohatr'izao aza ry Vero e! Tena marina ve izany zavatra lazainao izany e? Otry! Zavatra ohatr'izany kosa ve ry Vero dia vazivaziako aminao a! Ndao, andao fa zaho hanandoa ny vola rehetra ilaina! Misaotra betsaka Setra a! Tsy ho voavaliko izao ataonao amiko izao. Tsy hisaorana izany fa ndao karakarain'i dadabe anareo ka! Za kosa aloha ry Vero tsy hanome ny volako maimaimpoana aminao zany a! Hum! Mila takalony avy aminao Rasetra! Fa zany hoe hehe aleo aloha tsara levena ny dadabe anareo vao miresaka an'izany tsika. Ohatray! Tena ho avy izany orana izany marina. Eh, ino tokoa? Oy! Oy! Varatra be! Oy! Saika nijanona mihitsy ny foko marina. Calme akia fa rabainina ihany izany a, tsy haninona anao izany izy. Tsy azoko. Fa rabainina ahoana? Ka zana-baratra ange hono ahy e! Dadabe anareo no niteny an'izany ako. Le varatra teo izany an, ny rabaininay. Eia aza dia mahita lazaina koa ry herisetra a! Efa ampy tsara kosa ireto fon entiko manangana fiangonana ireto ko. Ny ahy indray sady tsy fiangonana zokiny no tsy fiangonana zandriny izany. Tonga dia fiangonana zafikeliny mihitsy. Tsy maintsy mahazo olona ny fantatro e. Ireny olona eny ambany tanàna ireny mihitsy no cibleko voalohany. Ny tena rahateo koa moa efa nianatra momba ny développement personnel sy rituel ary manipulation. Ho tafita ihany ry ry Anja raha mandeha araka ny neritreretin-dry ny zavatra rehetra. Viva Radio nanolotra ho anao teo. Reny mahery fo. Tantara nosoratan'i Ventsy Niarilala. Novelomin'i. Louise Ravelosoa. Sylvia Randrianatoandro. Soa Faniry. Niaraka tamin'i. Sinezy Faly. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Reny mahery fo. Tantara notontosain'i Maningotra. Renesinao rahampitso ny.